Natolotry ny Malagasy FM ho anao. I Mira Demony. Tantara nosoratan'i. Rado Andrianiaina. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Ny Andriambavilanitra, Roa tsy fitiavana. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina sy Sinèse. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angolam-pitia. Efa maizina sahady izany andro izany an! Fa amin'ny firy ary izao e? Aiza moa ny telefaoniko teo? Ah, ty eto ka. Ohatry, hay ve efa amin'ny fito sasany izao e? Hum, tena mandeha ny fotoana raha izany ka. Ah, tamin'ny dimy ihany niainga tany Antsirabe. Ee, amin'ny folo alina any ho any aho izany nigadona any Antananarivo. Ah, tsy ho lany izany rangahy. Za koa nge efa niteny amin'i Mendrika fa ho apetrako any amin-dry zareo ny fiara e. Ohatry. Ny masoko aza ve no mandroa sa ohatry ny misy tovovavy mijoro eo amoron-dalana eo? Ie, dia maninona eo amin'ity andro efa maizina ity ary izy e? Aa, ary manakana fiara ange izany e! Dia ahoana? Ho raisiko ve sa tsia? Humm, ohatry ny mampisalasala an'ahy ity ka! Sao dia mba olon-dratsy koa toniko? Nefa sao dia mba olona mila famonjena ary e! Aleo rangahy mijanona dia mailo fotsiny e! Manao ahoana ianao ry tovovavy e? Fa misy inona no manakana fiara amin'ity andro efa maizina e? Manao ahoana ianao? Misaotra sy mankasitraka anao aloha nanaiky nijanona e! Tamin'ireo fiara nisakanako mantsy izao dia ianao ihany no mba nanaiky nijanonako. Ka mampisalasala kosa ange e! Ny tany izao efa tsy milamina intsony ko! Ein! Fa ho aiza aloha izato ianao e? Andeha hiakatra any Antananarivo aho re a! Tsy salama mantsy ny renibeako any dia mila maika izy. Niditra hopitaly tamin'ny maraina mantsy dia tsy misy mpikarakara re a! Hein, ka miakara ary ianao fa ny toerana koa nge malalaka e! Tsara vintana zany ianao nahitako. Dray, Najoro aloha no anarako e! Faly mahafantatra anao. Mira ny fiantso ahy. Dia misaotra anao nanaiky nitondra ahy fa raha tsy ianao angamba dia asa izay nahazo ako. Za anefa tsy afaka hiverina any an-tanàna intsony. Miakara ianao fa maika no tonga any Antananarivo re tsika e, ndao. Ohatray. Za koa dia mihanahanako. Fa aiza ho aiza ity moa izany ny toerana misy anareo raha tsy mahadiso e? Hay ve e! Tena mbola lavitra ka! Izany e? Mbola mandeha dia tongotra 40 kilometatra miala eo amin'ilay toerana nahitanao teo iny ka! Izany e? Soa ihany tokoa fa nanaiky nitondra anao aho fa raha tsy izany angamba dia sahirana ianao ko. Ny tena rahateo vehivavy. Marina aloha izany e! Efa tena nitaintaina mihitsy aho teo am-piandrasana fiara teo iny mantsy ko. Ka raha tsy mahadiso tokoa moa izany aiza ho aiza ao Antananarivo izany no misy anareo e? Izay mantsy mbola any Ambohidratrimo ko. Eny Ampasampito eny no misy anay e. Hay, dia ahoana re izany ny fomba anaterako anao raha izany e? Izaho mantsy izao tsy maintsy mijanona eny Ankadimbahoaka eny ko. Misy fianakavianay mipetraka mantsy eny e. Aa, aza misahirana ianao ka. Tonga any aminay foana fa aza manahy amin'izany e. Amin'ity andro efa alina? Sa. Tsy maninona ho ahy izany. Tsy aleonao Matory any aminay e! Eny e, misy efitrano sy fandriana afaka andraisana anao mantsy any ko! Aza misahirana hoa mantsy ianao. Rehefa tonga any Antananarivo fotsiny aho dia izay no zava-dehibe amiko. Eny ary ko! Humm! Tena mahafatifaty ity tovovavy ity. tanteraka aloha raha i Mendrika raha eo amin'ny hatsaran-tarehy e. Afaka matory ange ianao raha te hatory e. Sady misy ranom-boankazo sy biscuit koa ato raha hitsakotsako ianao ko. Aa, ok izao fa misaotra betsaka re a. Za koa nge efa nisakafo niala tany an-trano e. Ay, eny ary ko. Mira, eh, Mira. Efa tonga tsika, efa eto Antananarivo tsika izao fa mifohaza e. Hay ve e? Tena resy tory aho marina a! Ka niniako hoe tsy nofohazina mihitsy ianao teny an-dalana ko! Mety hoe reraky ny dia tongotra mantsy ianao dia aa! Navelako ianao naka aina tsara tao ko! Tena misaotra betsaka ary Najoro a! Andraso fa homeko vola kely ianao. Aa! Ok izao fa ataovy firehana taxi ny volanao e! Ianao ary ity izao mbola hamonjy fodiana eny Anjanahary ko! Aa, sao dia mba tsy mety izany ry Najoro a! Raiso ity fa foiko ho anao anie e! Ho aiza ny vola le ty e! Toa vola raisakosy be! Fa mpanao afera ve izany ity sipa ity sa mpivarotra e? Ino a! Raiso! 200 ariary fotsiny anie ity e! Ry Mira, 200 ariary ve dia ho saran-dalana daholo e! An! Ka ianao ange ohatry ny hoe nanao spécial e! Tsy tokony iny aza ny vola omeko anao ko. Hay, dia hody eny Anjanahary miaraka amin'ireny vola be ireny amin'ity andro alina ity ve izany ianao? Ha! Efa feno jiolahy ange ny tany amin'izao e! Tsy milamina. Sa tsy aleo ve ianao ateriko e? An? Raha tsy mampaninona anao, Dia moa koa raha mazoto ianao dia tsy maninona fa andao atero. Andraso re fa ampiako ireny vola ireny a! Indro, 100 ariary hanampiako azy. Ary tena deba be mihitsy ity sipa ity izany ka! Ohatry ny fonona bonbon fotsiny ve rangahy ny vola aminy ko! Ary toa variana be ianao? Sa tsy ampy ve ireny vola ameko anao ireny? Aza misalasala miteny raha toa ka tsy ampy e! Ampy ity ka! Ty aza ange tena mihoatra be ry Mira e! Aa, raiso fa atolotro anao amin'ny foko manontolo re ireny a! Tsy hoe karama akory ireny fa mba valin'ny fitserana ho anà. Hay, eny ary ko! Rehefa atolotrao amin'ny fonao moa izany izy ity dia ataoko ao am-paosiko. Hay ka, ndao ary aterina ianao fa efa amin'ny 11 sasany alina izao ko! Fa tsy manahirana anao ve aloha ilay fanaterana ahy e? Ndao re fa tsy manahirana izany e! Raha hoe alefa taxi mantsy ianao an! Ohatranay hanahirana ainy amin'ireny vola be ireny ko! Ny andro rahateo alina. Hum! Izay aloha dia marina e! Ary handao ary fa mbola hiverina koa ianao tsinona. Eny ary e! Ajanony eo aloha eo re ny fiara a! Hay, angaha tsy afaka ajanona any aloha any fa ohatran'ny maizimaizina be nge ny eto izany e! Eto ve akia tsy hisy mpanendaka ry Mira a? Ah, ka eo ange ny lalana mivily mankany aminay e! Tsy misy lalana ankoatran'io tsinona ko! Ry Mira, ohatran'ny fasana daholo ange ny tazako e! Dia mitsofoka any anelakelam-pasana any izany ny lalana mody any aminareo? Voalazanao, iny ny lalako maraina sy hariva, tamin'izaho mbola nipetraka tao amin'i Bebe fa matahotra angaha Najoro e! Nahoana moa no tsy hatahotra ry Mira? Jereo amin'izao ko! Dia inona izany no nataonao raha hoe tsy nanatitra anao aho ka? Dia izaho irery no nandeha tamin'iny ko! Inona indray moa? Angaha misy olana izany? Tena hafahafa ity sipa ity ka! Dia inona re ny ataoko e? Handeha hanatitra azy any sa avelako handeha irery any io? Ka ahoana e? Hanatitra ve ianao sa hiverina fa mandeha ihany ny ora? Ho tratra ny andro maraina eto ihany mantsy raha izao. Ka tsy maninona ve nefa ity fiara ity raha hoe ajanoko eto ka? Avelao re hipetraka eo fa tsy maninona izany io a! Hay, eny ary ko! Leo rangahy tiako tsara ity fiara ity fa tsy maintsy any amin'ity sipa ity aho izany matory anio a! Mino aho fa mbola tsy manambady izy matoa tsy misy mpitsena. Hum. Ary etsy ho tantanako ianao raha matahotra. Ianao vehivavy aza ve tsy matahotra dia za indray natahotra e. Ianao aza ity mangovitra be ko. Aza menamenatra izany re fa etsy tantanako ny tananao a. Tena ohatran'ny matahotra tokoa ange e. Ohatran'ny hoe fasana daholo koa izay jeren'ny masoko. O ry Mira a, aty anelakelam-pasana aty ve tsy hisy mpamosavy na matotoka a? Fa angaha ianao matahotra indray e? Lehilahy matanjabe ohatran'izao ve dia hatahotra mpamosavy e? Ohatran'ny mivoraka be nge ny lohako ry Mira e! Te, te, aa. Misy mpamosavy mihitsy angamba any ambadibadika any ka. Zay ary le efa nolazaiko anao, tena mpamosavy zany e. Fa angaha tsisy namana ary ty a! Toa mandeha irery zato izy ahahaha Ray tena androany a! Mira, zay nge le efa nolazaiko anao teo e! De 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 inona zany no atao an? Inona no atao e? Jano tena aty amin'ny tany mpamosavy ty aza ka! Lasa izy mira teo e! Lasa be ary. Tena marary be ny lohako. Mira! Mira! Fa aiza ianao e? Aiza ianao ary Mira? Otri, Najoro a! Fa maninona ianao e? Ary fa ahoana koa ireto maradratra be amin'ny vatanao ireto? Hum? Nendahan'ny olona angaha ianao miboridana be ohatran'izao an? Ah, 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 za totofana fanontaniana aloha fa aleo, aleo haka aina mihitsy ka, marina e! Hay, ka midira ary e! Etsy aloha tantanako fa efa tena tsy afa-mamindra intsony nge ianao izany e! Ah, tena mba hitadiavo dokotera ary mendrika fa marary a! Manaintaina ahy daholo ny vatako iray manontolo, marina e! Hum, ka tsy aleo aza ve entina any amin'ny hopitaly mihitsy ianao e? Any mantsy ianao afaka mitsabo tena tsara fa. Miresaka foana, isan'andro, isan'ora. Araraoty ireo tolotra mora, misy izay ilainao rehetra. Sady efa misy antso, sms, no misy mega. Tsindrio haingana ary ny dièse 322 dièse, manomboka amin'ny 500 ariary monja. Telma, isika iray. Voara-masoko. Ka tsy hanahirana be ve izany e? Aa! Aleo aho eto ihany fa hiantsoa dokotera fotsiny ka izay atao ry Mendrika a! Hay, andraso ary fa hiantso dokotera vetivety aho e! Dia matoria aloha ianao etsy maka aina kely ka! Sady reraka be nge raha ny fahitako anao izany e! Tena valaka tanteraka mihitsy e! Na ny fiara aza ange efa sainga tsy tongako taty intsony e. Hum, ao ary aloha sotroy ity ranon-tsiramamy ity mba hamerimberenana kely ny ainao e. Iny. Misaotra akia Malala. Hum, hum, avelako vetivety ary aloha ianao e. Andeha haka fanafody koa aho io sady hiantso dokotera hitsabo anao. Ka aza ela fa manaintaina sy tena mangirifiry daholo nge ny vatako ry Mendrika e! Hum, folo minitra ihany re za farany ela e! Ho atsy amin'ny efitr'ilany atsy vetivety fotsiny aho re e! Mba tena henjana koa ny zavatra niainako alina iny ka! Aizako, mpamosavy telo be izao rangaha ny tolona? Voafanina ny karapoka dia tsy namelany ilay tsy vanona raha tsy ny soavaliny eraky ny tokotanim-pasana. Fa ny nahagaga ahy dia ohatry ny lasa natanjaka izany rehefa ny soavaliny ilay tsy vanona ireny. Ary ahoana ary ny momba ilay tovovavy nateriko tamin'ny fiara iny e? Ohatry ny tsy hitako tampoka teo ny lalako ambaniko. Ary sao dia mba mpamosavy ary iny mamy nodina dia. Nanaiky mora ny hanatitra azy amin'ny andro misasakalina. Ah! Tena tsy te hieritreritra an'izany aho fa maharary ny lohako ka. Ao, aza mihetsiketsika aloha ianao fa asiana fanafody e! Efa niantso dokotera koa aho fa ho avy eo zareo rehefa avy eo. Hay, misaotra akia Malala, ao, etsorohako mihitsy aloha malalako e! Humm, ary matoria ary f'efa olona marary io ve dia mbola hiarina hanao inona indray e! Miaritra kely aloha ianao fa somary ho dioviko kely amin'ny alikaola ireto a! Ao, alefaso ary fa tsy maninona e! Dia ohatran'izay ilay tsirinaivo kely ny zavatra niainako tamin'iny alina iny e. Fa tsy mbola nisy ohatr'izany ange ity teo amin'ny fiainako hatramin'izay naha olona ahy marina e. Hum. Olo-tia ry Najoro a! Ahoana lesy? Sao mba matotoa kosa ary le sipa nentin'lah tamin'ny fiara fa tsy olombelona e! Ah, tsy mino an'izany letsy ny saiko ry Naivo a! Olombelona izao nge ity niresaka tamiko fa tsy matotoa araka ny fiheveran'lah azy velively e! Dia lasa nanjavona aiza ary izy tamin'iny alina iny e? Sa mahay fahagagana kosa izy? Hum, ka zany ange lesy no mampiasa ny saiko eto e! Vao omaly aho izao a, niverina teny amin'ilay toerana nanaterako azy iny fa samy milaza tsy mahita tanàna eny amin'ny manodidina eny daholo ange ny olona e! Zany ve lty? Eny hoa! Dia rehefa niditra tamin'ilay lalan-kely nandehananay ange dia lalana mankany amin'ny fasana ilay izy e! Tena lalina letsy zany! Henjana hoa f'elah ve ahoana e? Dia inona moa f'izay izany ilay trano fonenana nolazain'i Alako? Aza misangy ratsy letsy ry Naivo kely a! Nareo nge tsy mahazaka rehefa atao e! Azafady lesy raha nahatezitra an'lah izay teniko izay a! Fa ahoana aloha ny hevitr'ialahy raha ohatra hoe miara-mitady an'le trano fonenan'izay tovovavy izay tsika sy ialahy? Sipa manam-bola be izany ve lesy dia ho avelany fotsiny e? F'ialahy ve marenina aloha e! Efa nitady azy eraky ny vazan-tany efatra aho a! Fa tsy nahita azy mihitsy. Heverina fa misangy an'lah amin'izany ve ry Naivo e! An! Fa elah kosa ve dia tsy mba naka na dia laharana telefaonina na adiresy taminy fotsiny aza e? Hum, tena tsy tao an-tsaiko velively letsy izany ry Naivo a! Ka variana tamin'ny hatsaran-tarehan'ny amam-bikany ange letsy aho ry Naivo e! Dia honono izany ny sain'i lako. Ary andao amin'izay lesy hiasa fa efa ora fidirana koa izao. Andao ary letsy e! Tsingerin-taona nahaterahany mendrika anie. Dia inona re izany no mba havidiako ho azy e? Voninkazo? Hum, tena mety izany. Aleo etsy ampita etsy izany no mividy e. Ah! Sady maro karazana afaka isafidianana eto izany ko. Ohatrinona ange ny amin'ireto ry madama a? Raha hetsy ariary ny amin'ireo ramose a. Ohatra e marina. Fa tsy ilay tovovavy nateriko tamin'ny fiara indray alina iny ve ity e? Tena izy ity ka. Ahoana? Anaovana ve ramose a? Toa variana be sy lasa fisainana ange ianao izany e. Manontania raha misy tsy mazava e. Voamidy anie ireo e. Fa za ve aloha tsy fantatrao e? Adinonao angamba e? Hein? Fa iza moa ianao? Ohatran'ny tsy tadidiko ka. Najoro hoe le nanatitra anao tamin'ny fiara indray alina iny. An! Mety olona mitovy angamba izany ka. Nefa dia ianao izao mihitsy ange le olona niresaka tamiko tamin'izay e! Na ny endrika na ny bika na ny fiteny dia ianao tsisy hafa mihitsy e! Olona mitovy izany ramose a! Maro nge ny olona mitovitovy endrika amam-bika e! Fa ahoana koa ary izany e? Hum, tena tsy mandainga mihitsy rangahy ny eritreritro fa ity tovovavy ity mihitsy ilay niresaka tamiko tamin'iny a! Dia hono aloha e, ianao ve nefa tsy manana rahavavy antsoina hoe Mira, mipetraka eny Ampasampito eny izy? Aa, tsy manana rahavavy aho ramose a! Sady miala tsiny aminao fa sahirana mivarotra ange aho e! Tsy manam-potoana hamaliana ny fanontanianao aho. Hay, azafady ary e. Miala tsiny nanelingelina. Fa ahoana koa ary izany e? Nanonofy aho ve? sipa iny mihitsy rangahy ilay nentiko avy any Antsirabe a! Sa hoe mahana amin'ny ratsy nataony tamin'iny alina iny izy dia mody tsy mahafantatra ahy? Hum! Asa manko. Mendrika ity tany manatona ity. Ohatry ary mivindavinda be nge izany e. Fa nisy inona ary? Salama ve ny malalako e? Hum, mana ny mpanao ratsy a! Fa misy inona ry Mendrika a? Tonga teo ny olon-tianao e! Nametraka an'ity taratasy ity izy. Hum, dia aty amin'ny lava-tranoko mihitsy ve ny vehivavinao no mitonatonana ary najoro a? An? Fa vehivaviko izy izany e! Tsy azoko mihitsy ange ry Mendrika e! Tsy azoko izay tianao lazaina an! Inona ny taratasy napetrany hanazava azy e? Vakio tsara dia ho fantatrao mazava ny antony mahatezitra ahy ohatr'izao. Hay, ho eto aty ary hoe. Ho an'i Najoro malalako. Aa, fa taratasy avy aiza ity ry Mendrika a? Iza ny olona nanatitra an'ity teto an? Aza mody fanina eo ianao ry Najoro a! Fa zazakely mihitsy ve ny fiheveranao ahy ity e? Vakio tsara dia ataovy eny sofiko izay voasoratra ao. Najoro a! Nitady anao foana aho fa tsy mety hitako mihitsy ny misy anao. Tena nalahelo anao mafy ny tenako. Tsy mety afaka ato an-tsaiko iny alina niarahantsika iny. Ohatry ny zary miraikitra ato an-tsaiko ny endrikao. Asa ianao raha mba mahatsiaro ahy. Miala tsiny raha toa ka tato amin'ity trano ity no nametrahako ity taratasy ity satria tato no tsaroako fa saika hatorianao tamin'iny alina iny. Mila fihaonana aminao aho satria maro ny zavatra tiako hazavaina aminao. mba tsy hanomezanao tsiny ahy, hoy Mira, le tovovavy naterinao teny Pasapito. Maninona tsara? Fa fa ahoana ary izany an? Tena tsy azoko mihitsy ka. Tena tsy nampoiziko ry Najoro a! Dia vitanao ve ny mampirafy ahy e? Tena tsy fantatro ny mahakasika an'ity ry Mendrika a! Tena Maizina amiko tanteraka e! Tena mba marina e! Efa olon-tianao anie no manatitra an'iny taratasy iny eto am-baravarako eto dia mbola lavinao ihany! Tena tsy vanona ianao ry Najoro a! Tsy ho zakanao ny valin'izao! Aa! Mendrika a! Olona mpanakorotana no nanatitra an'ity e! Mba minoa azy lazaiko ianao any ry Mendrika a! Tena marina e! Tsotra ny teniko ry Najoro a! Lasa ianao mandeha fa tsy te hahita ny salovan-tavanao intsony aho. Tsy ilaiko mijanona eto amiko intsony ianao na dia iray segondra monja aza e! Ampy ahy tanteraka izay fa misaotra anao. Mendrika, olona tsy fantatro akory ange hoa no nanatitra an'ity e! Na izaho aza mba faninako. Aa, mba afaka mihaino ny fanazavako ve aloha ianao e? Aa, tsy mila fanazavana ary Najoro a! Ampy izay. Lasa ianao mandeha sao hiantsoako vonjeo eo a! Eny ary e! Andeha rehefa tsy hihaino ahy ianao. Ravinona ry ty malasa fisainana an'lah ty a! Misy olana saro-bahana angaha sa. Tena misy blème be letsy ry Naivo a! Zany a! Zareo lesy inona no mampinamana? Ka mahakasika an'ilay sipa le efa niresahako tamin'lah iny ihany e! Sipa iza e? Le hoe natery lahy teny Ampasampito? Ee, tapa-bolana lasa izay. Tsy nahita azy aho sady tsy niresaka taminy intsony kanefa tonga nanatitra taratasy feno fitoriam-pitiavana tao Mendrika ange izy omaly e! Ohatry inona ity mampiomehy an'i Laly ity a? Zany ve lesy dia mbola imehezana ihany f'elah ve adala ry Naivo a? Azafady ary e! Dia ahoana ozy mendrika tamin'ny laka? K'inona moa lesy fa dia vita tanteraka zany ny aminay a! Tsy avelany mandalondalo any aminy intsony aho letsy e! Fa angaha kosa lahy dia tsy nanazava e? Nanazava lesy fa tena aa tsy nety nihaino ny fanazavako izy a! Ny azy ihany ange ity no nasesiny e! Tena tsy azoko letsy ry Naivo a! Aa naninenako lesy nifanerasera tamin'i Sipika, marina e! Fa angaha moa tsy hoe tratra hariva izy dia nentin'lah tamin'ny fiara fotsiny ka! Ary tsy nihaona intsony nareo tao aorianan'izay? Ka Tena izay mihitsy letsy a! Raha ny voalazany tao anatin'ilay taratasy aloha dia hoe mitady ahy izy e! Dia tadidy ny trano mendrika ary toa napetrany kely ity ilay taratasy e! Ol ty ry Naivo a! Inona foana hoa mampiomehy an'lah ty e! Bandy tsy matotra lesy elah ty ka! Tena miala tsiny lesy ry Najoro a! Vao saika hanjono izany lah dia nahazo bibilavako. Miteny an'izany tokoa elah fa Za marina kely ty manonofy bibilava be foana amin'ny alina e! Dia tonga eo am-pandrinako mihitsy io bibilava io ary matory eo anilako. Tena misy devoly elah raha zany ny fandehany e! Ndany lah mivavaka na mivavaha alohan'ny hatory ry ty e! Devoly? Tena devoly marina angamba letsy e! Aa! Ary andeha hamonjy ny asako aho letsy aloha fa ilaozako vetivety elah ry Najoro a! Eny letsy e! Mazotoa lah ry Naivo a! Ny lohako koa ty lesy tsy mifantoka amin'ny asako. Ohatra e! Mira, fa ahoana ny fomba nidiranao tato an-tranoko e? Dia ahoana koa no nahalalanao ny misy ahy an? Fa tsy mahafaly anao ve ny fahatongavako e? Afaka mandeha mantsy raha izay no tianao. Aa, tsy hoe tsy mahafaly ahy ny fahatongavanao eto ka. Gaga fotsiny aho hoe trano midy lakile be izao nefa tafiditra ato ianao ko. Ary ahoana koa moa izany iny taratasy nomenao an'i Mendrika iny ka an? Angaha tsy fantatrao fa iny ange no fofom-badiko e! Fantatro tsara ka, saingy fantatro koa ny fitiavanao ahy. Na dia tsy miteny aza anie ianao dia fantatro satria mahalala ny zava-miafina rehetra aho e! Hay! Niniana natao mihitsy izany iny taratasy iny e! Olona vao fantatro tao anatin'ny ora vitsy ange ianao ry Mira e! Nefa dia nopotehanao sahady ny fiainam-pitiavako an! Ka manontany anao ary aho e! Za ve no tianao sa izy? An? Aa! Lasa ianao mivoaka ny tranoko a! Sao dia lazaiko fa mpamaky trano eto? Sady mifono mistery amiko ianao ry Mira a! Tsy te hifanerasera aminao aho! Tia anao aho Najoro a! Ndao tsika hivady dia ho fantatrao ny momba anà rehetra. Aa! Mitadiava olon-kafa ho vadiana ianao fa tsy mety amiko e! Tsy tiako ny toetranao e! Ka enao ange no safidiko e! Zaho aho tsy tia anao, tsy tia anao! Fa enao ve tsy te hiadana na joro a! Tsisy mahory anao ange raha miaraka amiko enao e! Oay izany vola be aparitany eo ambony fandriana fa fa ahoana mihitsy ary ity sipa ity e! Maneke mora fotsiny ry Najoro a! Tsy maintsy malemy eo anatrehako ianao, izay ataovy an-tsaina. Ohatray marina, dia tena ohatry ny voafatotra tokoa nge izany vatako izany e! Atosiny tsimoramora eto am-pandriana ary tsy afaka manao n'inon'inona. Fe inona no tianao atao amiko e? Mila anao aho Najoro a! Mila vady aho mba hahafahako manan-taranaka. Ho avy e! Ato kosa kay isika. Hanao ahoana re ny hafaliany raha mahita an'ity e? Najoro, fa mbola manao inona aty ihany ianao e? Tsy efa mazava aminao moa ny teniko? Tsy mila anao intsony aho a! Aza dia manao apoatra an'io re ry Mendrika a! Dia tsy mbola afaka foana ve ny hatezeranao amiko hatramin'izao e an? Aa, tsy mila mifona anao ary Najoro a! Ampy ahy ny zavatra nataonao tamiko. Ary lasa ianao mandeha fa maharikoriko ahy na mijery anao aza e! Mendrika, tsy misy dikany intsony ange ny fiainako raha tsisy anao e! Ndraso, misy misy fanomezana atolotro anao ity. Toa vola be. Fa vola taiza ireto ry Najoro a? Raiso e! Aza mametra-panontaniana akory fa raiso fotsiny. Mbola telefaonina novidiako anao koa ity an! Ity. Ô ry Najoro a! Fa taiza ianao no nahita an'ireto vola ireto e? 3 tapitrisa ariary be izao ange vidin'itony telefaonina itony e! Eny e! Samy foiko anao re noho ny fitiavako anao ry Mendrika a! Tena tsisy sarobidy ankoatra anao ange eo amin'ny fiainako ry Mendrika e, marina e! Hay, ka mandrosoa ary ianao e! Misaotra akia ry Malala. Dia tsy tezitra amiko intsony moa izany ianao an? Any? Mandray ny fifonanao aho re e! Saingy farano hatreo koa ny fiarahanao amin'iny kiala tsy misy saina iny an! Miteny anao aho izay! Fa iza aloha izany resahanao izany an? Aza mody fanina eo ianao e! Ilay sipa nanatitra taratasy teto iny izany teneniko izany. Ka za ange hoa efa niteny anao fa olona tsy fantatro akory iny e! Olona te hamotika ny fiarahantsika fotsiny iny. Aa! Tsy te haheno an'izany resaka izany intsony ary Najoro a! Tsy ilaiko intsony fotsiny ianao mifanerasera amin'iny dia ampy izay. Fa amin'ny firy ary izao izao no tsy mahita tory mihitsy aho? Ohatran'ny hoe mivadibadika izany fotsiny ko. Hum, tena efa amin'ny 12 alina katroka izao. Za anefa ity mbola hifoha maraina ko. Otry, ary misy mandondona ange izany e. Dia ho iza amin'ity andro misasakalina no tonga mandondona ny varavarako? E, ho avy e! Tena aleo mailo ihany sao dia olon-dratsy izany ko. Fa iza izao e? Otry, ohatran'ny tsisy mamaly. Iza hoa izao? Humm, tena mety olon-dratsy izany ka. Raso, aiza moa ilay antsy lava lela maranitra be teo? Tsy misangy aho fa alefako avy hatrany ity raha vao midaladala amiko ao a! Mialà ao am-baravarako ao sao dia tsindromiko amin'ity antsy ity a! Izay kosa eny fa nijanona ka! Ary tena mety olon-dratsy izany. Otry, ary misy tongotra mamindra mivezivezy indray ange izany ao an-dalantsara izany e! Ohatran'ny efa nodiako tsara anefa ny vavahady. Dia ahoana ary ny fomba nidirany tato anaty fefy e? Andraso, aleo fa tsikiloviko eto amin'ity lavaka kely ity. Ee, tokony ho tazako satria mazava be ny jiro ao an-dalantsara ao. Otry, tena misy olona mijoro ao. Ary vehivavy ange izany e! Lava be ny volony. Manao raoby miloko mainty ranoray. Fa iza ary io e? Hum, tsy mety hitako mihitsy ny endriny fa takoman'ilay volony ko. Ah, ary mitazona tsy maranitra be nge izany e! Iny eny fa manatona ny varavarana. Ah, ohatran'ny matahotra aho ka. Fa, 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 iza ianao e? Mandehana ianao, mandehana fa hitsoko polisy a! Zay kosa efa nijanona ka. Ary andrasana eo tsikoloviko eto raha mbola ao na tsy ao intsony. Otry, fa nankaiza ary e? Ah, mety lasa angamba. Ary tena olon-dratsy iny raha izany. Nefa ange dia vehivavy e. Hum. Tena misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy izao ka. Mino aho fa tsy iny irery no tafiditra ato anaty fefy ato fa tsy maintsy misy namana iny. Iza indray koa izany ary ny lazany? Fa iza ianao e? Za ihany lesy ry Najoro fa mba voay ah! Ianao iza e? Naivo letsy ah! Naivo akama be anlah! Naivo? Fa, fa manao inona aty amin'ity andro sasak'alina ity elah an? Avy namonjy alim-pandihizana lesy aho dia simba ny fiarako a! Ao letsy mba voay fa tena mangatsiaka a! Andraso ary aloha tsy ho kiloviko eto indray ee! Tena i Naivo. Fa inona koa lesy ity mifanelingelina amin'ny andro alina ity ry Naivo a! Mandreraka koa ialahy ka! Tena mba miala tsiny lesy raha nanapaka ny torimason'lah a! Simba letsy ny fiarako dia tsy afaka nody aho. Soa ihany aza fa mba ety ialahy dia mba namonjy ny tranolahiko. Ka taiza moa izany nidiran'lah ka? Ny vavahady ange ity ka mihidy lakile be mihitsy eo e! Tena ialako tsiny lesy fa tsy maintsy nisaoty tamboho aho mba hidirako tato a! Tena nangatsiaka loatra ange lesy ka tsy aritro intsony e! Moa nolazaiko fa efa matory koa ialahy ka mety tsy haheno ahy intsony ko! Hay, fa ny mahagaga ahy ange ity dia tsy naheno alika mivovoa mihitsy aho e! An! Ka nijaikojaiko aho e! Sao manaitra ny manodidina na manaitra an'lah ka hitsofan'lah sifflet eto ko! Matory be koa nge lery ao e! Hay, fa efa nisakafo ve aloha ialahy? Misy zavatra azo hohanina ihany mantsy ato ko! Ah, oka letsy izao fa misaotra a! Efa voky aho. Hay, fa zao nge ry ty ry Naivo e! Ah, hoe ahoana ry ty? Nisy olon-dratsy tafiditra ange ry ty tato an-tanàna e! Efa saika hiantso polisy mihitsy aho io izao ko! Fa olon-dratsy ahoana ry ty ry Najoro a? Henoy lahy a! Nisy olona nivezivezy le ty tao ivelany tao a! Rehefa notazaniko dia vehivavy mitondra antsy maranitra be, tena sabatra be mihitsy e! Vehivavy ve le tsy dia ho atahorana ry Najoro a! F'elah ve tsy maheno hoe nisy antsy lava lela maranitra be hoa teny an-tanany e! Sady tsy hain'lah fa mety nisy namany hafa koa nge fa niafinafina tany ambadibadika tany e! Aa! Ary andao lesy hatory fa efa ho maraina ihany ny andro a! Mikizakizaha letsy ry Naivo fa tery a! Fandriana malalaka be io lesy dia aty amiko ialahy no mitapifipifoka. Naivo a! Naivo a! Ohatra e! Ary ary misy volo lava be nge izany voaraiko izany e! Fa misy vehivavy matory nga eto anilako eto izany? Andraso, andraso hoe arehitro ny jiro. Hum, tsisy ninininona ko. Naivo ary ty miesona be matory mihitsy ko. Hum, marina raha mba mahita tory amin'izany. Aleo rangaha pihana ny jiro dia midaboka fa efa amin'ny roa maraina izao a. Otry, fa misy olona tafiditra avy ato an-trano ato izany e? Ohatran'ny maheno tongotra mamindra aho izany. Tena misy olona tafiditra ato. Ary aleo tonga dia ampirehetiko avy hatrany ny jiro. To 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 vehivavy io mijoro eo ampovoan-trano io. Fa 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 iza ianao e? Naivo a! Naivo! Naivo! Fa Naivo a! misy inona e? Ni nisy vehivavy letsy teo a! Fa, fa, fa lasa aiza izy teo? Nankaiza vetivety teo? Iss, maty re letsy fa manonofy elah, tsisy ninininona izany eo. Aa, tena hitan'ny masoko mihitsy letsy ry Naivo a! Tsy nanonofy aho, tena tsy nanonofy aho ho'a f'elah ve ahoana e? Nanonofy letsy elah, zao lasa tapoka hatramin'ny torimasoko ve rangaha? Fa, fa ahoana ary letsy izany ry Naivo a? Ary pio any lesy io jiro io dia matoria fa efa amin'ny telo maraina anie izao e! Mandrosoa e! Dry, fa nisy inona ry ty no toa bongo be zany mason'i Lazandry ry Najoro a? Fa angaha lah tsy natory tamin'ny alina? Elah ve aloha manahny ihany sa ahoana mihitsy ry Naivo a? Ka tena bongo be ny mason'ny lako. Mandehana ange lah mijery fitaratra etsy e! Fa angaha nisy fereta-tory ity tany amin'ny lisany alina? Elah zao ve no nanako-taba alina? Tsy nahita ny masoko tsy nikipy mandra-maraina dia elah indray manatsafa ahy eo an! Tena tsy misy azoko anie izany zavatra resahan'lah izany ity ry Najoro e! Inona no tsy azon'lah amin'izany letsy ry Naivo an! Inona no tsy azon'lah? Fa nanako-taba an'lah alina ahoana moa aho fa tsy azoko e! Sao dia mba voatoraky ny fitoeram-boninkazo eo letsy ialahy vao gaga ry Naivo a! Fa tsy elah ve no nandondona ny varavarako tamin'ny andro misasakalina ka a! Tena vao maika lesy tsy mazava amiko ka! Olona natory tsara teo anilan'ny vady malalako aho alina ka nandondona ny varavaran'lah tamin'ny misasakalina ahoana? Maninona tsara hoe ry Naivo? F'inona ity no tena tadiavin'lah ty a! Alefako ange ty raha izay no tadiavin'lah, marina e! An! Aza manao sangy ratsy lesy fa tany manga matevina be nge iny e! Ka zao letsy e! Hoe ahoana ry ty? Rehefa misangy dia misangy fa rehefa tsy misangy dia aza sangiana a! Azon'lah zany? Fa za koa nge tsy misangy amin'lah a! Tsy niala tao an-tranoko izany aho omaly tontolo. Fa nifoka inona lty elah maly a? Sa nitsindrona zava-mahadomelina tany? Avy namonjy alim-pandihizana lah maly dia natory tany amiko fa tsy tafody. Olty ry Najoro a! Elah mihitsy no efa hitapy fa tongava saina. Hanao inona any amin'lah amin'ny andro misasakalina ary aho? Ary taiza koa moa aho no hitan'lah namonjy alim-pandihizana izany ka? Tsy mbola nataoko teo amin'ny fiainako le ty izany a! Ein! Dia iza ary izany le natory tany amiko omaly alina iny hozy izy elah ka a? Asa! Aiza moa ny ahalalako an'izay olona niara-natory tamin'lah tany ka? Fa tena matotra ve elah ty ry Naivo sa misangisangy fotsiny a? Fa zazakely ve ny fiheveran'lah ahy? Aa! Ary ilaozako elah fa tsy handany fotoana amin'lah eto aho ka! Soniavo ireto taratasy ireto fa ilain'ny tale maika hono. Fa ahoana mihitsy ary izany e? Fa mandeha aiza foana ianao ity ry Najoro a? Mandeha miasa fa mandeha aiza indray ry Mira a? Hum! Za aza mba fitapitahana kely a! Fantatro amin'ny antsipiriany daholo ange ny zavatra ataonao rehetra e! Tsory fotsiny ny marina hoe avy aiza ianao. Hum hum! Tany am-piasana dia tany amin'ny namako ry Mira fa ho aiza hozy izy ianao ka a! Aza manao izay mahatezitra ahy ianao a! Dia mbola tsy mifantatra aminao ny hatezerako dia tsory ny marina. Sao dia heverinao fa volan'adala tompo aza ireny vola omeko anao isan'andro isan'andro ireny? Ka heverinao fa taiza ary aho an? Tany amin'ny mendrika ianao e! Ary tsy vao izao akory fa any foana ny androm-piainanao. Tsy ilaiko ianao mifanerasera amin'iny. Fa iza niteny anao fa tany amin'ny mendrika aho ka? Sao dia heverinao fa vendrana aza aho ka hotsatohanao dia hanaiky mora an'izany eto ka an? Hay! Andao ary fa ho hitanao kely ny hanaovako anao. Manomboka izao ianao dia tsy ilaiko intsony mivoaka an'io varavarana io. Mazava? Fa ianao ve aloha vady vita soratra amiko sa reny niteraka ahy ka handidy sy hanapaka ny fiainako e an? Ary tena mbola tsy fantatrao tokoa mantsy ny momba rehetra a! Aza ao tontolo izao raha tianao ho fantatra. Izaho no mandidy sy manapaka ny herin'izao tontolo izao raha tsy fantatrao. Ary ilaiko ho mpanompoko ianao matoa nivadiako. Tena vehivavy mirediredy ity. Ary inona moa izany fofona hafahafa ato an-trano izany ka? Ohatry ny fofom-paty ange izany e! Ho eto ity io ramatoa akaikinao io e! Mankarary loha ry Mira, izany fofona izany ve mifangaro amin'ny fofona ranomanitra? Tena tsy vao mainka loza e! Aha, ary aza mitabataba eo ianao fa sao dia misy mahay anao izany e! Ndeha hikarakara ny sakafontsika aho aloha. Tena mahalasa fisainana ary mendrika ny zava-misy ato an-tranoko ato ka, marina e! Fa misy inona ndray e! Ianao koa ity dia tsy ialana olana mihitsy ka! Ka manonofy ratsy foana aho isak'alina. Indraindray aza ange ohatran'ny hoe miseho amiko mivantana mihitsy fa tsy nofy intsony ilay izy e! Iza e! Iza le miseho mivantana lazainao fa tsy azoko ka! Humm dia tena tsy haiko re ry Mendrika a! Tsy haiko fa endrik'olona maro samihafa mifandimby miseho amiko e! Ao ny mitsiky, mitomany, tezitra, sy ny sisa sy ny sisa akia a! F'inona no mahatonga an'izany ry Najoro a? Sa efa manjaka aminao loatra ary angamba ny asan'i Satana ko? Dia tsy haiko akia ry Mendrika a! Feon'olona maro be samihafa neniko mitoloko sy mitomany eo am-poto-tsofiko eo amin'ny alina. Ary fa maninona ary ianao raha mipetraka any amiko e? Hipetraka any aminao? Mieko, sa tsy tianao no miray trano amiko? Tsy, tsy hoe tsy tiako fa tsy ohatran'ny hoe hanahirana amin'ireo ray aman-dreninao ve izany ry Mendrika? Tsika ange mbola tsy vita ninininona akory e! Hum, tsy sarotin'izany re dada sy neny e! Mila manao fisehoana sy vodiondry any aminy fotsiny ialahy dia izay ko! Andraso ary fa eny e, hodinihako tsara momba an'izay e! Diniho tsara ary dia mitenena amiko fotsiny rehefa vonona ianao e! Tonga dia resahako avy hatrany mantsy dada sy neny ko! Ory mendrika. Hum, ahoana akia rahavako? Fa mizotra mankaiza ity lalantsika ity? Oh, ohatry, ohatry ny diso lalana ange tsika izany e! Fa tsy ianao ve no mamily eo izao e? Toa izany indray ity ny anontanianao ko. Fa, fa ahoana ary ny fomba nidirako tamin'ity lalana ity e? Tena tsy tadidiko hoe sampanana taiza tsika no nivily ka nahatonga antsika nizotra amin'ity lalana ity an? Sady ohatran'ny hoe fasana daholo nge izany tazan'ny masoko izany ry Najoro e! Mba ataovy fara hoe jiron'ny fiaranao o! Fasana daholo ireo manoloana antsika ireo ry Mendrika a! Aleo rangahy mihodina dia miverin-dalana ka! Oadrela ity e! Fa, fa naninona tampoka teo koa ity e? Tena tsy mety velona ity. Fa ahoana ary izao e? Aa! Tena tsy mety velona ity ry Mendrika marina e! An! Ka tsy ho loza ve raha izany e? Ho aiza amin'ireto fasana mitandahatra be ireto ary tsika e? Andriakaky o, sady efa amin'ny folo sasany alina kay izao ko! Aa! Mitonia aloha ianao e! Andraso, aleo jereko vetivety aloha moteur. Tena tsisy fika ity ry Mendrika a! Lany fotoana teto fotsiny tsika nikitikitika ny kioko. Amin'ny firy aloha izao e? An? Efa amin'ny 12 ora alina anie izao e! Tena efa fotoana filalaovan'ny mpamosavy tsara mihitsy. Ka raha vitan'izay mpamosavy moa haninona e? Ny maha totoa koa nge amin'izao efa mifanjevo e! Sady amin'izay aty anaty fasana aty ko! Hum, ary inona aloha ny ataontsika fa tsy ilaozanao mampitahotra anah fotsiny eo e! Ka inona moa izany ny hevitra ankoatran'ny hoe mandeha tongotra akia? Manina tsara hoe ry Najoro o! Izany ko! Handeha tongotra? Eny hoa, sa mahita taxi aty anelakelam-pasana aty izany ianao an? Na lazao ary aloha izay hevitra hitanao fa mety e, mba miteneno ndry. Aleo miantso olona ka! Naivo izao afaka antsoinao ohatra. Ka ity toerana misy antsika ity ange tsy fantatra akory hoe aiza na aiza e! Zao angamba ilay tena hoe voan'ny tamberin-taniko, marina e! Hum, antsoy fotsiny aloha izy e! Dia asaivo mizotra mankany amin'ily lalana nandehanantsika mody iny ko! Lazao azy fotsiny hoe aty amin'ny toerana misy fasana isika dia manontany olona izy ohatra ko! Ty aza tsisy réseau ko. Hum. Hoe mba jereo aloha ny téléphone-nao e. Eh, tena tsy misy koa ty ry Najoro a. Hum, tsy inona fa eto ange tsika zany no raisina raha izany e. Ohatra hoe, ianao ve izany ry Mendrika an? Hum, fa inona ry Najoro a? Mangina aloha fa misy olona maromaro ange izany e, ary tamy manatona aty amintsika aty ange izany e, marina e. Eny tokoa, sao mba olon-dratsy ary izany ry Najoro a! Andao hiafina ka! Ka mifena ato ambadik'ity fasana ity e! Mitandrema ianao fa lavaka be io afarantsika io a! Tena mitandrema ry Mendrika a! Fa lavaka inona io ry Najoro a? Aha, tsy haiko e! Fasana vao avy nanalana razana io. Fa aiza ihany no ohatran'ny tsy mbola nandalo ihany ange ilay izy e! Ary mangina ianao fa efa reny izy ireny e! E, tena reny tokoa. Hum, ohatran'ny tsy olon-dratsy indray aloha raha ny fahitako azy e! Mety hoe mba olona taraiky fodiana kosa angambako. Ary ohatran'ny misy vehivavy nge izy izany e! E, ka vehivavy sy lehilahy mihitsy ireny akia e! Ohatran'ny misy ankizy kely koa azako, ireny. Fa tsy ndao ary aloha hanatona an-dry zareo dia hanontaniana azy ny lalana ary Najoro a! Ndao ary e! E! Azafady kely ange e! E! Azafady ô! Ary ohatran'ny tsy merika mihitsy anie zareo izany e! Azafady ange ry zareo e! Mba saika hanontany fotsiny. Ohatry, tsisy merika mihitsy fa ny lalana ihany no zorany. Hum. Angamba kosa mety hoe olona mitondra marary hovonjena any amin'ny hopitaly ireny e! Na koa hoe mitondra olona ho teraka. Andao hinjehana re e! Ka ndao ary e! Ampireto ny torche anao sao dia tafintohana a! Eh, zay ka! Ka ndao amin'izay ary. Azafady ange e! Iray minitra fotsiny e! Oadray! Fa inona no mampijanona anao ry Najoro a? Tsy lôvy tsara amin'ny torche hoy ny tongotr'ireny olona ireny e! Toa, toa tsy miteha-tany ny tongony ry Najoro a! Tsy olombelona ireny fa ndao hiverina haingana! Ma, mahatotoa ve ireny e? Mahatotoa ireny ry Mendrika a! Efa ora firy izay nandehanantsika izay ry Najoro a? Toa mbola tsy mahita lalana ihany fa mivezivezy aty an-tokotanim-pasana aty fotsiny. Ka na za koa aza ange mba fanina ry Mendrika e! Hein! Tena marary hatramin'ny lohako akia ko! Etsy andaniny ny havizanana koa mamely mafy. F'inona ary ity mahazo antsika ity e? Ohatran'ny hoe narahan-javatra izany ko. Hum. Ataovy ambony ny herin-tsaina akia fa tsy maintsy tafavoaka ato tsika. Manaova vavaka any am-ponao any e, izay atao. Ah, tena valaka ary najoro a. Tena reraka tanteraka izany ko. Ila tsy afaka hamindra intsony anie ny tongotro e. Hum. Esory iny kiraro iny dia mba maivamaivana ndry e. Ah, dia aza miferinaina ohatran'io re fa mba ataovy ambony hoa ny herin-tsain-dry. Zay! Ka tsy mitovy ange tsika ry Najoro e! Za vehivavy, enao lehilahy, aiza moa ny itovizan'izany e? Eh, henoy nge aloha zany e, henoy. Fa misy inona indray re ry Najoro a! Ah, tena leo be aho ka! Ka misy vehivavy mitomany any ambadika an'izany e! Zany koa ve dia tsy henonao ry Mendrika a? Eny tokoa a! Fa manao inona aty an-tokotanim-pasana aty nefa e? Sa diso lalana mitovy amintsika koa? Tsy te hampihorohoro an'i Mendrika fa tsy olombelona mihitsy aloha izany e. Najoro a! Henoy nge izany e! Heno a! Henoko ange izany e! Ohatran'ny hoe zazakely mitomany raha ny fahenoako azy izany. Izay! Izay ange dia nijanona e! Najoro a! Mba olombelona ihany ve izany e? Hum! Valio ny fanontaniako fa manontany anao ange aho e! Toa lozanao mandinika anah fotsiny. Ka tsy hitako ange izay havaly anao an'izany ry Mendrika e! Samy tsy mahalala tsika izao na olombelona izany na maty ho toko. Na, najoro a! Tena mpamosavy. Ho azy tenisany e! Andeha aty andro alina ary tsy valary reto a! Najoro a! Mpamosavy! Tsy afaka mamindra intsony ange ny tongotro izany e! Nandoa aho aza ve mivoraka be e! Tena mahakofoka izany lalako izany! Mifamatotra ny tongotro. Aza mikofoka mahery ianao fa hitsabo azy ahy e. Ao, esory daholo aloha ireny akanjonao ireny. Tena esory ry Mira fa tena tsy vitako marina e. Ao ary e, miherena moramora. Tena maradratra be daholo ange ny vatako nanaovan'ilay mpamosavy tsy vanona azy ireny e. Ah, tena moramora ianao ka. Ao re fa ataoko moramora e. Andraso fa afohako amin'ity lamba ity fotsiny ireo dia sitrana. Poa! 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 Ary tororanao ange izany lamosiko izany an! Ka mitsabo azy aho fa aza mikoropaka re ianao e. Fafako moramora amin'ity lamba mando ity amin'izay dia ho sitrana. Zay! Ah, ohatray, toa toa sitrana tahaky ny tsy nisy ilay raha-dratra nameno ny vatako teo. Fa, fa ahoana izao ry Mira a? Za ange efa niteny anao e! Ny manangana ny maty aza vitako raha manaiky izay lazaiko ianao. Tena fahagagana izany ka! Fa nataonao ahoana izy teo a? Tsy nataoko inon'inona re fa norako dia nosasako tamin'ny rano fotsiny a! Dia sitrana avy eo. Mira a! Tena miangavy anao aho, mba sitrano koa mendrika raha tena tia ahy ianao e! Tsy mahatsiaro tena any amin'ny hopitaly ange izy amin'izao e! Maninona tsara? Izany moa kia any e! Tsy manasitrana ny rafivaviko izany ary najoro a! Mira a! Mba ataovy raha tena tia ahy tokoa ianao e! Mila ho lasa adala ange ny ray aman-dreniny any izao e! Fa tsy mazava aminao ve izany e! Tsy manasitrana rahavavy aho a! Sa ho averiko impiry aminao izany? Sady efa noferako ianao tsy hifanerasera amin'iny. Tiako ange mendrika ry Mira e! Marina fa niteby fitia taminao ny foko saingy tsy afaka ny hanary an'i Mendrika velively aho e! Raha tena tianao aho ka mbola tianao koa ny hitohizan'ny fiarahantsika dia mba sitrano re ry Mendrika ry Mira a! Izay izany no tadiavinao? Ny hanasitranako azy? Eny re, izay no mba iangaviako aminao. Ndao ary e, ndao fa ho hitanao tsara izany. Olona tery Naivo a! Ahoana lty? Mba misy resaka saika tiako atao amin'lah letsy e! Alefaso fa mino an'lah. Ahoana letsy? Mba afaka manampy ahy ve lah aloha e? Inona moa letsy no mampinamana raha tsy hifanampy a! Teneno izay fanampiana tadiavin'lah fa mino an'lah a! Ka misy zavatra tena tsy mazava amiko lesy ao an-tranoko aho. Hatramin'izay nipetrahan'iny sipa iny tao dia maro be ny zavatra mampiahiahy tiako ho fantarina lesy ry Naivo a! Hazavao tsara hoe ity ry Najoro fa ohatran'ny tsy azoko tsara anie izay tian'lah holazaina e! Ka misy fofona maimbo be tsy zaka iainana ohatran'ireny hoe fofom-paty ireny nge le ty ao an-trano koa e! Ary misy efitrano anankiray izay a! Tena tsy avelany sokafana mihitsy io. Tranon'ny ray aman-drenin'lah nge lty io e! Tokantranon'lah io ka tsy tokony handidy sy hanapaka ao izy na miray trano ao aza nareo e! Ka zany mihitsy ange lesy ny efa nampifamaly anay matetika ao e! Sady tena aa tsy mazava amiko lesy ny sipa iny a! Na ny vola be hoentiny miditra ao an-trano ao isan'andro aza tena tsisy azoko lty ry Naivo a! Marina e! Nareo aza moa efa mitaingina quatre quatre lafo vidy be ko! Tsy hita intsony le fiara tsotsotra kely taloha. Ka zao lesy a! Fanampiana ange no mba tadiaviko amin'lah lty ry Naivo e! Ka alefaso ary fa mihaino an'lah a! Zao a! Ho savaintsika roalahy le efitrano tsy avelan'ny sokafana io. Dia miantso polisy tsika raha sanatria ka misy zavatra tsy mazava zao vao. Zao a! Mino an'lah. Mody ho entiko any amin'ny restaurant izy dia arahan'lah tsimoramora avy ato afara izay. Miantso polisy avy hatrany lah raha vao tonga ao amin'ny restaurant zay. Koa ahoana lty raha rofin'ny polisy miaraka aminy any lah? Ka efa nisy taratasy fiarovan-tena napetrako letsy any amin'ny polisy a! Tsy misy atahoran'lah ny amin'izany. Eny indray ary e! Ka zao dia zao ihany dia andao ho any an-trano ary letsy e! Mandrosoa letsy ialahy ry Naivo a! Kay! Ha! Tena maimbo be tokoa ange ity ato an-tranon'i Lazana e! Sady amin'izay ve letsy mifangaro ny fofona maimbo sy ny fofona ranomanitra? Ka zany letsy ny zavatra iainana ato a! Zay no tsy mahatamana ato an-trano ato. E, hitan'lah ty? Aa, hitako io ka. Io le efitrano tsy avelany sokafana mihitsy. Any aminy ny lakile-ny io. Dia ahoana moa izany ny fomba hanokafantsika an'io ity a? Sa hosimbaina ny varavarana? Vakintsika amin'ity famaky ity letsy io a! Ao, mikisala fa ato haingana ity sao dia tonga eo ihany izy letsy a! Ka tonga dia tairo ary e! Aa, mikisaha mihitsy aty ialahy fa sao dia voan'ny famaky eo e! Zay, zay, zay fa efa afaka idirana kosa angamba letsy io a! Zay. Kay lesy, tena tsy zaka anie ity izany fofona izany e! Sady jereo fa feno lalimanga ato izany a! Ah, andraso, andraso aloha reto ny jiro fa maizina be ny ato ka tsy ahitana n'inon'inona letsy a! Zay. Ô lty ry Najoro a! F'inona lty reto amin'ny tavoahangy reto a? Ka samy tsisy mahalala letsy tsika izao e! Ohatry ny hoe raha ange letsy raha izao fahitako azy izao e! Dia ho raha haninona anefa ka? Hay! Mama! Mama! Fa misy inona lty a? Jereo! Jereo! Io amin'ny tavoahangy be io letsy e! Oay lety e! Fa tsy voamaso ve lty reto anaty bocal sy tavoahangy reto a? Voamason'olona letsy ireo f'inona indray a! Ary inona iretsy anaty gony tangoronan'ny lalimanga amin'ny sisiny iretsy letsy a? Tsy te hahita izay zavatra ao anatiny io aho letsy Ranajoro a! Ah ka tsy maintsy sokafana letsy ireo halalana an'izay zavatra ao a! Ka sokafy ary e! Ah, tonga dia tapaho amin'ity io tady mamatotra azy io letsy Ranaivo a! Sokafy lesy fa tena tsy sahy manokatra an'io aho ka! Ao mikisary elah anaovako azy e! Ay ay ay, tena maimbo kely ity izy izany e. Sady tsy raha ve ity reto mandriaka vao anaty gony reto a? Aza be resaka ialahy fa manisa telo aho dia sokafy ity e. Isa, roa, telo. Vangy koa lesy tena Tanteraka ialahy a! Tena miala tsiny lesy fa tena tsy zakako intsony le fofona. Inona ny ao anatin'io ity? Andraso aloha fa tsy hitako tsara e. Ah, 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 dray re ny lalitra ô! Ah. Fa misy inona ity a? Ah, lohan'olona ity reto a! Maninona tsara hoe ity? Lohan'olona hoa reto, dray. Tena devoly le ty sipa iny a! Tena devoly latsaka tany! Zao dia zao dia andao letsy hiantso polisy haingana a! Haingana lahy! Handeha ho aiza hoe ry Najoro malalako o? Ka mba te hanasa anao any amin'ny trano fisakafoana hoa za androany e! Mba te hanamafy ny fiarahantsika akia za ry Mira malalako a! Hay, dia notsenainao eto ivelany mihitsy aho fa tsy navelanao hiditra ao an-trano akory. Mba tiako soloina anefa ireto akanjo akoditra ireto. Aa, tonga dia andao fa tsy maninona akia ireny a! Paozy efa mahafatifaty be io ve akia dia mbola ovaina indray fa ndry koa ô! Hay, velomy ary ny fiara dia ndao e! Za koa mantsy manana surprise ho anao. Hitanao ity? Fa Inona ny ao anatin'iny baoritra tsara fono be iny ry Mira? Efa hoe surprise ve dia mbola ho lazaiko anao ihany e! Andao dia any amin'ny restaurant ianao mahita azy e! Hum, ka andao ary e! taitra mihitsy ilay kala tsy vanona ity a! Mihevitra mantsy ianao fa tsy fantatray ny habibiana vitanao rehetra. Humm, androany ry Najoro no hahalalanao ny marina rehetra momba ahy. Finina foana hoa izany hoe marina momba anao resahanao amiko izany foana an! Ny tena marina ny mombamomba rehetra e! Ny anarako fotsiny mantsy no fantatrao fa ny ankoatr'izay tsy misy fantatrao. Izay ange no mahatonga anao mbola sahy manohatra ahy ohatran'izao e! Tsy azoko fa manohitra anao ahoana aloha fa tena tsisy mazava amiko ry Mira marina mafy e! Andao dia any amin'ny restaurant e! Ary inona io rano menamena ao anaty tavoahangy eo akaikinao io ka? Io ve? Ranom-boankazo io ka! Ranom-boankazo? Io ve tsy ra? Iza indray izany ny olona novonoin'ilay tsy vanona ity tany? Dray! Iny fa nisotroany Andriamanitra ô! Hisotro angaha ianao? Aa, ok izao ka! Aleo aloha tsy hampiseho fihetsika hafahafa mihitsy ka! Polisy no mandray tena vao tonga any amin'ny restaurant any. Misy surprise nomaniko anao anio ry Mira. Zany e! Hay, ny ahy moa efa aty an-tanako ity ilay surprise omena anao ko. Ary aleo apetrako tsara eto ambony latabatra eto ity. Aa, ka commandeo ary izay zavatra metimety aminao e. Eny ary e. Garçon, mba ataovy kely ange ireto commande ireto azafady e. Ary aleo omena ataopy amin'ny hafatra miafina amin'izay aloha Naivo e. Mety efa ao ivelany ao mantsy ilay resaka. Dia ahoana? Miandry an'ilay surprise avy any aminao ange ary Najoro malalako e. Ohatray, eny tokoa. Ao ary e. Akipio ary ny masonao e. Izao? Ie, izao mihitsy. Dia ahirato amin'izay. Oay! Toa peratra tsara be. Misaotra akia Malala. Aa, faly be Malalako. Ie, tena faly be aho. Ary io kosa ny surprise-nao mba sokafy amin'izay e. Afaka sokafanao fa tsy maninona. Hum, aleo any an-trano fa ohatry ny hafahafa izany hoe manokatra fanomezana eto imason'ny olona izany ko, manahirana. Sokafy re fa tsy maninona izany e, eto no tiako hanokafanao an'io. Ah, eny ary ko. Ah, fa, fa, to, to lohan'ny mendrika ah! Ah! Eny akia ry Malala a! Atolotro anao ny foko manontolo. Tsy vanona ianao e! Devoly ianao! Devoly tsy vanona! Tsy misy hikofohanao intsony eto fa efa izany tonga ho velanao izany ny polisy ary tonga dia hisambotra anao. Polisy hisambotra anah? Aza mihetsika ianao fa efa reo ny polisy a! Efa feno mpitandro filaminana koa ny manodidina rehetra. Ambony ny tanana. Aza mihetsika. Ah, ary tena tsy mahalala anah marina ndry e. Tandrema fa antsy maranitra be ny tanana iny e. Tifiro rasefo a! Ohatra e! Ary mivadika basy ange le antsy teny an-tanana e! Zay, zay fa voatifitra tsara teo amin'ny lohany. Ampy tena tsara izao ry kala tsy vanona mpamono olona ity a! Voalevina iny mendrika. Ah, tena mila tsy ho vitako intsony letsy ry Naivo ny miaina eto ambonin'ity tany ity ka. Marina e. Tovolahy tanora kely io ve lesy dia hamoy fo sahady a! Efa zay lesy ny anjarany dia avelao izy mba handry am-piadanana any a! Atanjao lesy ny saina ary najoro dia mahaiza mionona a! Ah, ka afaky ny hanao inona moa lesy fa tsy maintsy atrehana izany na dia mafy aza. Ary hono ary ty? Ary ny fatin'i Mira ity mba natao aiza? Efa narahin'ny fianakaviany e? Raha ny filazan'ny mpitandro ny filaminana aloha dia hoe ohatry ny tsisy fianakaviana hono ko. Mbola tao amin'ny tranom-paty mantsy ny razana tamin'ny hatramin'ny omaly iny e. Lalina letsy izany. Eo aloha eo letsy miala. Eto? Ah, eo, eo, ie. Zay lesy fa mahereza. Mivavaha dia aza misalasala miantso anah raha misy fanampiana ilain'i Lahana foana e. Eh, misaotra letsy ry Naivo a. Rehefa nandinika aho dia hum, aleo rangahy misintaka lavitra miala amin'ity tanàna ity mihitsy ka. Hum, na hoe mifindra monina any ivelany aza moa maninona? Vola nomen'i Mira nangoniko ireto efa ho iray sakaosiko. Ohatra hoe, ary tokony nomena kely tamin'ireo tokoa ange Naivo e! Ss, lery koa efa lasako. Lery mba namana nanohana hatramin'izay. Aa, aleo rangahy ateriko any aminy any ny aza rahampitso a! Ary misy sipa manakana fiara ange ity aloha ity izany e! Ha! Ha! Ary tena manja be izany an! Hum, fa andeha ho aiza ianao izany raha tsy mahadiso? Misaotra betsaka anao nanaiky nijanona e! Afaka manatitra ahy ve ianao? Ary tsy vaovao amiko ange izany feonao izany e! An! Tena mitovy tsisy valaka amin'ny feon'i Mira mihitsy. Afaka manatitra ahy ve hoa ianao e? Ay, miakara ary e! Misaotra betsaka e! Fa ahoana ary izany e? Ny endriny endrik'olon-kafa mihitsy. Ny feony anefa dia tena feo an'i Mira tanteraka tsisy hafa mihitsy. Ary toa variana be ianao? Misy tsy azoazonao angaha? Aa, mba lasa saina fotsiny aho e! Efa fantatro nge ny ao an-tsainao ry Najoro e! Fa, fa ahoana no nahalalanao ny anarako a? Tsy misy tokony hanontanianao an'izany intsony e! Ataoko fa efa fantatrao tsara ny feoko a! Dia tokony ho fantatrao amin'izay koa ny momba rehetra. Fa, fa i, i, i Mira ve ianao e? Izy indrindra ity manoloana anao ity ry Najoro malalako a! Naka endrik'olon-kafa indray izany ianao? Hay azonao tsara a! Efa mihamazava aminao tsikelikely izany ny momba ako. Mira no anarana isalorako fa tsy izany ny anarana tena ahafantaran'ny rehetra ahy. Izaho ilay vehivavy voalohany talohan'i Eva raha tsy fantatrao. Lilith a! Aa! Ianao izany Lilith e? A! Aa! Izy indrindra e! Afaka miova endrika hatrany aho ary afaka misy ahy manerana an'izao tontolo izao. Afaka manao fahagagana maro koa aho ary tsy misy afaka mamono ahy izany. Ajanony eo ny fiaranao. Eo aho no miala. Namindra tsy lavitra izy dia nanjavona. Nanjavona niaraka tamin'izay koa ilay vola be tao anaty sakaosy. Foana hatreo koa izany ny nofinofiko. Lalina sady tsy mampino an! Natolotry ny Malagasy FM ho anao teo i Mira Demony. Tantara nosoratan'i. Rado Andrianiaina. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ny Andriambavilanitra, Rotsy Fitiavana. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina sy Simeuse. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angolam-pitia.